France sa Portugal? Avy eo tsika mahita ny valiny, fa ao tsika resaka momba ny toetrandro amin'ity alina ity. Ny mandrafitra ny toetrandrontsika amin'ny ankapobeny aloha amin'izao dia mbola alizay somary mahazo hery hatrany. Vokatr'izany dia somary mafy ny fitsokon'ny rivotra, indrindra aty amin'ny atsimon'ny nosy sy avaratry ny nosy aty ary amin'iny faritry Analanjirofo iny. Fa tahaka izao mety ho toetrandrontsika rahampitso. Raha ny maraina izany dia saika maina amin'ny ankapobeny ankoatran'iny faritra atsinanan'ny nosy iny. Raha ny tolakandronay ny sida topimaso dia mbola misy orana hatrany amin'iny Sava, Analanjirofo, Atsinanana iny ary somary andrahona izany aty afovoan-tany. Faritra sisa moa dia baliaka ny andro ary fandimby rahona sy masoandro. Raha ny maripana voavinavina indray dia nahitana fidinana mihitsy izany, indrindra aty amin'ny atsimon'ny nosy aty, satria tafidina hatramin'ny 10 izy any Tuléar, 13 aty Taolagnaro, 2 aty Antsirabe moa, 8 ny any Fianarantsoa. Raha ny tolakandro koa dia ahitana fidinana koa ny maripana farany ambony izay tafidina 22 aty Taolagnaro, 17 Fianarantsoa, 24 aty Toliara aty. Fa ny toetrandro amin'ireto tanan-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto indray dia tahaka izao izany. Ho maina ny andro any Milan, andrahona izany any Paris sy Nairobi ary baliaka ny andro any Johannesburg, fa ho hisy orana tandrifindrahona ho rakotroka any Bangkok. Ny toetrandro amin'ireto nosy rahavavy eto amintsika eto indray dia norana malefaka Paulus Seychelles ary baliaka ny andro any Comores sy Saint Denis. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity, fa rahampitso tahaka izao indray. Veloma tompoko.